Vovo Maraina, eto muradio antsif, isaka ny fitora sefany, ny latsinena tamin'ny Tsitony vavy ny fotoana ny fampalalam-bavao eto amin'ny radio antsiva indro menana vetrany ireo alohateny. Ela iray no hita tsy nisy loitsony no tapahin-doha teo amoron-drano manombo tany andohan'ny lakaka Vakomaly. Everina olonolona eo anivon'ny fiarahamonina no antony fanonona satria mpandalo misehatra amin'ny fanaovana vato sarobidy izy. Tsy misy andininy hafa ao anaty lalam-pandrenana manome fahefana na mila olona na vondrona olona hafa azo nomena ny andraiky sy ny filoham-panjakana Vonjimaiky. Akoatra ny governemanta miara-misana ny andraiky ny filoham-panjakana rehefa tsy afaka manatanteraka izany filohan'ny antomiarandolona ho ny fampitana avy amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana. Tsy misy manana fahefana manokana ireo mpikambana amin'ny governemanta miara-misana amin'ny alalan'ny maro anisan-trano no andraisana ny fanapaha-kevitra fa nanaovan'ny prefektura n'Antananarivo fangatahana hiasa mandritra ny fotoana tsy voafetra ireo ampitandro ny filaminana eto amin'ny faritra Analamanga. Tsy nisy ny fisamborana, efa namerina fiara efa hotely volana teny amin'ny ivon'ny Bianco ireo mpikambana teo aloha teo anivon'ny voamerampirenena Maleotena misana ny fifidiana. Alarobia faharoapolo ny volana septambra taona 2023 miaraba tompoko lasy tongo vavy no manasanao mpanajana anaraka ny fampalalam-bavao eto amin'ny radio antsiva mity maraina ity. Tozo Randriarimalala no miaraka amintsika etsy amin'ny lafiny ara-teknika Michel Ralbert. Faly ajanana kosa no iarahana ohatra ny fampalalam-bavao amin'ity maraina ity. Anomboantsika amin'ny fotoana ary ny vaovao ny trangam-piarahamonina lehilahy iray no hita faty nisy nanapa-doha teo amoron-drano manombo tany amin'ny kommune andohan'ny lakaka Vakomaly. Everina olonolona eo anivon'ny fiarahamonina no antony famonoana satria mpandalo misehatra amin'ny fanaovana vato sarobidy izy. Ny alatsinainy teo tokony tamin'iray ora tolakandro izy no tonga tao andohan'ny lakaka nivantany tamin'ny fianakaviany. Noho ny ariva nefa dia nilaza ny hamonjy ny namany eo an-tanàna izy satria mikasa ny ady mangazo eny an-tsany Ampitsonio ny vao maraina izany. Gaga nefa ny fianakaviana fa tsy hita izy ary ny atoandro no hita faty efa tapa-doha teo amoron-drano manompo hoy Andriamatoa Vorosoa lehibe ny vokintany amin'ny antso ny telefona arantsika toy izao. Tamray atoandro ny tonga zalahy io de misy fatidrany havany vantagnany fatidrany mamany de mianapetika tongatonga foana moa izy amin'ny any de rahafa nitsangatsangana izy avy eo tokony amivalo agny izy nandehany ody ny sakafo rehefa avy ny sakafo izy de nanambarandreo hoe andeha aho atory amin'ny namako zay agny ambany agny de nikeny moa zareo hoe aza matory agny anao fa matory ato avao. Ah oui, pas au voir, qui a tort sa famille, j'y ando. Ah, ça oui, tu y tournes. Et là, ça n'y est pas, mais je vais vous programme de Dilmaraina, quand je vais vous montrer ma vie. Je vais vous montrer ma vie, je vais vous montrer ma vie, je vais vous ti avy eo amin'izay tanana igny moa mety nanohana dakiky beny igny la tokoa nanofotra foana ny mitazo azy de avy eo nalandro izy amin'izay ny lohany de tsinehiny areo amin'ny akanjo ny tagnany de mitarotiny izy magnambony de nataony amin'ny lava avy eo amin'izay aizany le sitisitin'le izy tao da izy tsy tevahiny fa mi verzivezy avao amin'ny safira ty mandeha
mandeha laza ka misy babany laza de mandeha mamboa agnala mahavelo mandeha laka de sanasana amzay zany de roleny andehanany manao safira any moa ny olonadivany tenasany zany tsy de ho tsy azoko tsara ny tenasany fa zay zany fipetra babany manao saraboa lakaka Mihamazovana amin'ny kommune andohan'ny lakaka ny famonoan'olona toy izany vitsy anefa ireo mpitandron'ny filaminana misehatra amin'izay fandriampahalemana any an-toerana izay ho hiatrany ny fanampanazavana raha hoe mitsanga moa na eran'izao na raha hoe eto ihany no atao hoe lainga moa raha ohatra hoe atao mitapitanana mitondrantegna eto ihany no misy an'izany fa hatrany hosy hatrany lakaka hatrany eraneran'io bevelany de misy any tapadoa jusqu'agny ny eto zay de nisy anakoroa aloha ndray mandeha zazavavy tanaty sarobova ambadiky ny siany ny sito misy anahy nefa mipetraka avy aty de zaza fiandefa lemana moa de anisany hoe raha atao ny filaminana zany de amina eto raha hoe alatrondy ino de tena mba milamina fa resaresaka vakivaky trano resadresaka problème sintro dorodorotragno mandeha mialina amiza mandava telefôny sarasara amizay le mihitsy fa ny tena problèmena iazy zany de hoe ny fitandro filaminana tsy anty la fomba vao hafa kosa indray filazana tsy famerenana fananam-panjakana navoaka ny teo anivon'ny abrao maleotena amisahana ny ady amikolokolo na ny bionco fiara tsy mataho-dalana misy asivy sy moto araiky ambin'ny folo no nogazana avy teo ampelatana ny mpiasan'ny voamera-pirenena maleotena amisahana ny fifidianana teo aloha nisy ny fanadiadinana nataon'ny bionco momba izany vao marina fa tsy namerina ireo fitaovana ireo ny mpiasan'ny seni ateo aloha tao ariny ny fahataperany fepitoampiasany hoy ny fanambarana nisy ny fampitandremana nataon'ny vatitany sy ny taratasy fampafantarana ary ny fiantsoana sy fikanambavany voankasika izany ny filohan'ny aseny teo aloha ny filoha lefitra telo ary ny mpapakateny roa sy mpanotsaina misa telo nandalo teo anivon'ny fitsarana miady amin'ny kolokolo na ny paka ny raraha omaly ary natolotra ny atokon-draraha mpisana ny fakana fananana azo tsy amin'ny ara-dalàna na ny arahi ny fanapa-kevitry ny paka momba ny fanagazana ireo fitaovana ireo namana Michel Ralbert araka izany misy ny vaovao mandeha faly ajaniaina dia mikasika ny hoe nisy fisamborana natao ireto mpikambana ao anivon'ny voamera-pirenena maleotena misahana ny fividianana teo aloha zany izay efa tapitra fitaom-piasana hatramin'ny omaly voalaza moa fa nosamborona ny olona raiky ambin'ny folo raha ny vaovao voaray sy ny fikaroam-baovao zay nataontsika nefa dia mbola tsy nisy akory zany fisamborana izany ho an'reto mpikambana ao anivo ny seni teo aloha ireto ny zava-misy fotsiny nandritra ny fotoana satria noheverina fa vaomera-pirenena maleotena zany hoe amamaleotena azy dia sady tsy miankindoha amin'ny fanjakana no tsy miankindoha amina inona na inona ity rafitra mijoro ho amin'ny fankarakarana ny fividianana ity dia nisy ny fanapahana noraisina teo anivo ny vaomera-pirenena maleotena misahana ny fividianana na ny seni na ny deliberation zany izay nataony raisina izy ireo satria mihevitra fa tsy maleo fa maleotena izy ireo amin'ny fanapaha-kevitra raisina dia nanay deliberation ny amin'ny hoe azo ampiasaina aloha ireo fitaovana eo ampelatanany na dia efalany aza ny tapitra ny fepitoam-piasany tsy nafindra tamin'ny anaran'izy ireo ny fiara araka ny loharanom-baovao fa dia nampiasaina tahaka izay fotsiny rehefa nangataka moa ny mpitantana vaovao teo anivo ny seni tamin'ny izao fitondrana izao zany hoe tamin'nyity fitoam-piasana ny vaomera-pirenena maleotena misahana ny fividianana ity ny amerenana ireo dia nangataka indray le tompikambana ny amin'ny hoe satria izay zany ny lalana natokony ho narahana dia foanana ilay deliberation amin'ny alalan'ny fandraisana deliberation indray zany eo anivo ny mpikambana vaovao ny seni dia tokony ho miverina ho azy ireo fiara ireo saingy tsy nanao izany moa zany ny teo anivo ny seni ankehitriny fa nitondra ny raraha teny anivo ny bianco telo volana lasa izay no efa nandeha moa ity raraha ty faly ajaniaina satria dia fantatra tamin'izany fa efa nampianatsony ny bianco izy ireo ary efa namerina avy atrany ireo fiara zany nametraka ny fiara teny anivo ny bianco ireto mpikambana ao anivo ny seni teo aloha ireto ary taorinan'izay dia ohatrany efa tsy nisy resaka zany ity raraha ity saingy ny omaly indray zany dia niverina izay resaka izay saingy nisy fahadosoana moa zany ny vaovao miely amin'izao fotoana izao satria misy manararoatra ihany koa ny vanim-potoana sy ny adihevitra mandeha
eo amin'izay resaka izay ka mahatonga ady hevitra lavabe satria efa naverina tany amin'ny Bianco zany ireo fiara ireo efa ho telo volana lasa izay satria izay zany no resaka ny fanaovana tao anatin'ity raharaha ity zany hoe efa karazany raharaha efa ny valona zany satria ny fiarapan'ny fiara tsy an'ny fanjakana moa zany ny fiara fa fiara ampiasain'ny SNI no mbola nampiasaina tao anatin'izay ary ireo fiara ireo zany rehefa nandeha ny fampiantsoan'ny Bianco dia naverina teny amin'ny Bianco izay fiara izay satria izay zany no votoantony ity raharaha ity ny zavatra tokony ho nataon'ny SNI zany dia nanao ny délibération namerina na nanafoana ny délibération teo aloha na ihany koa nitondra raharaha teny amin'ny ady amin'ny fanjakana na ny conseil d'état no tokony ho natao na ny filakevim-panjakana dia teo zany no tokony ho tanatohatra narahana dia lasa niova moa ny toedraraha saingy ankehitriny dia tsy misy akory izany fisamborana izany araka ny vaovao sy ny fanangonam-baovao voaray zay ny andry iny momban'izay vaovao izay fa noizy antsika ny fampalalam-baovao amin'ny ity maraina ity kosa zary lasa fahazarana ny mahita fitokoana ny eny amin'ny oniversite an'Ankatso kanefa tena misy fiatraika ny goavana ny mpianatra zany ho ny filohan'ny fikambana ny mpianatra teny Ankatso teo aloha ny ankamaroan'ireo mpampianatra eny amin'ny oniversite dia mpampianatra ary nampianatra eny an'ireo oniversite tsy miankina ka mety hisarihana ny mpianatra makeny amin'ireny oniversite tsy miankina ireny zany ka fanapotehana tsikelikely ny fampianarana eny amin'ny oniversite miankina amin'ny fanjakana tokony ho jerena akaiky ny momba izany satria maro ireo ray aman-dreny no tsy afaka manefa ny saram-pianarana eny amin'ireny oniversite tsy miankina amin'ny fanjakana ireny tozaory ny fanazavany Sebastien Ramahonso filohan'ny fikambana ny mpianatra an'Ankatso teo aloha teo amin'ny fandraisam-peona Jatina Randriamisain zavatra misy ny oniversite hatramin'izay dia karazana ohatrany atao hoe fa fahazarana mihitsy no mahita hoe mitokona indray ny eny amin'ny oniversite tokotelo mamasana andro eny amin'ny oniversite ny mpampianatra ny mpandraharaha ary mpianatra ny zavatra misy rehefa anatina fandaminana anankiray ny mpitondra dia tsy maintsy mitady vaaolana hoe ahoana ny ampandehanana ny raharaham-pirenena indrindra fa ny oniversite ny zavatra ny anantsika hatramin'izay dia raha ohatra ny hoe tokona ny mpampianatra dia misy mpianatra viktima ao anatin'izay zany hoe raha ny mpampianatra no mitokona dia ny mpianatra ny tsy mianatra ao anatin'ilay izy dia raha mitokona indray ny mpianatra dia mpampianatra indray ny tsy afaka mampianatra dia ohatr'izay koa mpandraharaha raha mitokona mpandraharana dia tsy misokatra ny toeram-pianarana dia mikatso ilay fampianarana efa hitana ihan'ilay izy aloha dia hoe misy ny zavatra izay ataoko hoe mety rari ny raha hitokonany fa misy kosa ohatrany efa atao fahazarana ilay izy ary atao karazana ohatrany hoe ery famoretana an'ilay fanjakana satria fahitana an'ilay izy hoe ny oniversite ny ama hoe ambotsaina manam-pahaizan'izay dia tokony ahay an-danjalanja hijery hoe atraiza ny tokony ho fetrany ny zavatra atao satria lasa raha mahitantsika raha misy promotion anankiroa zany ny afaka baka dia fanarakaraka eo dia lasa mampalahelo ny zaza malagasy eo anatin'izay ary ny ray aman-dreny tsy voatery hoe atakatra ny ataoko hoe collage ho any amin'ny privé fa ny oniversite mpanjakana dia natokana ho an'ny zanabahoaka ary ny zavatra mampalahelo manaraka anatin'izay misy ny zaran'ny sasany hoe mikatona ny oniversite mpanjakana dia mba afaka mampiroborobo ny any amin'ny seapiari ny any amin'ny tsy miankina izy ka zay toetsaina ohatr'izay tokony alana ao anatin'ny ataoko hoe fijerevana n'la zaza malagasy ny fanjakana koa na zany naty zany ary ny tokony andraikitra isatsokajiny a dia tokony andray andraikitra tandrify azy iverenantsika hoe ny vaovao momba n'izay sehatry ny fampianaran'izay ao any amin'ny fiafaran'ny vaovao fa anoizantsika kosa ny sehatry ny politika miteraka tsy fidofikevitra eo amin'ny fikambana ny faritra tsy matsinanana ny fanambarana izay navoaka andreo ny laza ihany koa fa fikambana ny grand sud-est momba nyfampitsorana na ny ramatoa silviara andriatsotsy na ifotsitsotsy tsy ny fampiresahana ny fanambarana nataondreo mitonona ho ray aman-dreny ao amin'ny faritra tsy matsinanana ho indray ny fanambarana tsy kolotsaina izy ireo ihany koa ny mandrahona fanjakana fa avela hiasa malalaka ny fitsarana ary rahantsika to zao izay fanambarana momba izay voalohany taitra ivahay anisan'ny ray aman-dreny aty amin'ny fa fa nisy ireo nanao fanambarana fa mahafolo ny ray aman-dreny grasidesta nefa sy mirana taminay fa roa sy kolotsaina ny grasidesta ny mandrahona fanjakana noho izany dia aoka ny mpisarana anao ny asany ampilaminana ary andraindraikitra amin'ny resazanyizany fa tanjalany madagasikara
masing batlavi chapu play fukwa. Fa namoaka fampitana kosa ny teo anivo ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana manoloana ny toetra ara-pirenena vokatry ny fandikana diso ny didy izay navoaka ny dia mitondra ny fanambarana sy fanamariana momba ny famindrana ny asan'ny filoham-panjakana Vonjimaiky amin'ny governemanta miara-misahana ny andraikitry ny filoham-panjakana na ny governement kolegialy io. Ho fampiarana ny andininy fa 1940 amin'ny lalam-pandrenana dia nametra-pialana ny filohan'ny pirenena teo aloha Andriamatoa Andry Rajoelina ny iriana rehefa nekena ny filatsaka ovidiana. Mpangaraka izany itoeran'ny filohan'ny repoblika ny filohan'ny antemeran-dolona kosa dia nametraka taratasy nampafantatra ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana fa tsy afaka hiantsoroka ny asan'ny filoham-panjakana Vonjimaika noho ny antony manokana avy amin'izy ary no mafisiny tamin'ny alalan'ny fanambarana tamin'ny haino aman-jery izany. Manoloana izany araka ny andininy faharoa amby dimampolo amin'ny lalam-pandrenana izay mandamina ny fitantanana ny fanjakana ao aorian'ny fahabangatoerana ny filoham-pirenena na ny filoha inona no antony izany na inona ho antony ka raha misy tsy fahafahana miasa hita fototra mahazon'ny filoham-pirenena ny filohan'ny antenimieran-dolona ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana dia mampiatra izay voasoratra anaty lalam-pandrenana ka nandidy arahan'ny governemanta manontolo misahana ny asan'ny filoham-panjakana. Mariana fa io andininy faharoa amby dimampolo io dia fampiasa rehefa misy fahabangatoerana ny filohan'ny repoblika toy ny tao anatin'ny fanapahana tamin'ny 7 Septambra 1940 lasa iny izay didy fakatahaka na ny jurisprudence. Tsy misy andininy hafa amin'ny lalam-pandrenana manome fahefana na milaza olona na vondrona hafa azo nomena ny andraikitry ny filoham-panjakana Vonjimaiky ankoatra ny governemanta miara-misahana ny andraikitry ny filoham-panjakana rehefa tsy afaka manatanteraka izany ny filohan'ny antenimieran-dolona ho hiatrany ny fampitana. Momba ny andraikitry ny governemanta kosa indray dia miavaka tsara ny governemanta miara-misahana ny asan'ny filoham-panjakana Vonjimaiky sy ny asan'ny andavanandron'ny governemanta miara-mitantana ny raharaham-panjakana. Momba ny fiasan'ny asin'ny fahefan'ny governemanta miara-misahana ny asan'ny filoham-panjakana kosa dia amin'ny mahalehibe ny governemanta ny prime ministra dia izy no mandrindra ny fivorian'ny governemanta miara-misahana ny asan'ny filoham-panjakana Vonjimaiky. Tsy misy manana fahefana manokana ireo mpikambana amin'ny governemanta miara-misahana io andraikitra io fa amin'ny alalan'ny maronisa no andraisana ny fanapa-kevitra. Raha misy kosa ny fitovinisa dia ny prime ministra no manapaka izany. Raha misy antony goavana manotoana ny fandehanan-draharaha ankapobeny na ny fahatsoana na eloka ataon'ny mpikambana na koa fametra-pialana dia azon'ny governemanta miara-misahana ny asan'ny filoham-panjakana na ny manolom-pikambana ao aminy araka ny azo atao ny tolo-kevitry ny prime ministra ho fanajana ny andininy fa 1950 ny lalam-pandrenana. Tsy misy tombontsoa manokana omena azy ireo na mandritra ny fanatanterahana ny fisoloana toerana ny filoham-panjakana na ao aorian'izay satria tsy manana ilay antsoina hoe satan'ny filoham-panjakana ny mpikambana ao anatin'io governemanta miara-misahana ny asan'ny filoham-panjakana io. Voafetra amin'ny fampandehanan-draharaha amin'ny ankapobeny ihany ny fahefan'ny governemanta miara-misahana ny asan'ny filoham-panjakana Vonjimaika ary tsy afaka mandray fanapa-kevitra vaovao nankoatra efa noraisina talohan'ny fametra-pialan'ny filohan'ny repoblika izy. Tsy tafiditra ao anatin'ny fahefan'ny governemanta miara-misahana ny andraikitry ny filoham-panjakana ny fahefana nanana ny filoham-pirenena amin'ny mahaolom-boafidy azy araka izay efa nosaritana mazava sy notanisaina tamin'ny alalan'ny adidy tamin'ny 5 volana Septambra lasa teo. Araka ny voalaza ny lalam-pandrenana ihany koa tamin'ny 7 volana Septambra 1940 izay no amafisiny didy tamin'ny 5 volana Septambra lasa teo aorian'ny fametra-pialan'ny filoham-pirenena amperinasa dia miato avokoa ny paikady mitondra ny tsy fiafaha-miasa na ny empêchement sy ny fanonganana ny governemanta na ny motion de censure ary ny fandravana ny antenimiera-pirenena. Momba ny andraikitry ny prime ministra sy ny governemanta amin'ny andavanandro kosa indray dia araka ny fampitana ny prime ministra sy ny governemanta kosa dia manohy miantsoroka tanteraka ny andraikitra sy ny fahefana nankiny lalam-pandrenana tamin'izy ireo singanina manokana amin'izany ny andininy fa 3/50, 5/50 ary ny 6/50 tafiditra amin'izany ny fanatanterahana ny politika ankapobeny fanjakana ny fampiasana ny fitondram-panjakana fitondranjara-panjakana ary ny fiantohana ny fanatanterahana ny lalàna ny fiantohana ny filaminana sy ny fandriampahalemana manerana ny tanim-pirenena. Momba ny anjara andraikitry ny sy ny fomba fiasan'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana amin'ny fifidianana kosa dia ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana no rafitra ara-pitsarana misahana ny fanolanana sy mamoaka ny vokatra ofisialy ny fifidianana filoham-pirenena. Tsy aivina fa ny andiny fahadimy andalana faharoa amin'ny lalam-pandrenana
dia milaza ny fandaminana fitantanana ny raharaha rehetra momba ny fifidianana dia ankinina amin'ny rafitra maleo teny iray eto amin'ny firenena izany izay apetraka araka ny lalàna laharana fa 5/20/2020 tamin'ny 5/20 ny volana oktobra 5/20/2020 momba ny voamerampirenena maleo teny amin'ny sahana ny fifidianana na ny seni io rafitra ihany koa no mikirakira ny taratasy mpifidianana ary mamoaka ny avalim-pifidianana vonjimaiky amin'mampiantoka ny firindrany ndraikitry ny androm-panjakana azy dia ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana manentana ny androm-panjakana sy ny tompony ndraikim-panjakana rehetra ary ny fiarahamonim-pirenena anao ny tandrify andraikitra azy ireo araka ny voalazany lalàna manan-kery eto amin'ny antany repoblika ny Madagasikara ary farany dia mampiasany koa ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana fa araka ny voalazany 5 ny lalana voalohany amin'ny lalam-pandrenana dia ny vahoaka izay ipoiran'ny fahefana rehetra no maso mandidy ka mampiasa izany alalan'ny sorotenany amin'ny alalan'ny fifidianana andraisany rehetra anjara mivantana na tsy mivantana na koa amin'ny fitsapa-kevi-bahoaka tsy misimisy ny ampahany vahoaka na hotokana maso manendry tena ampiasa izany fahefana izany ho atran'ny fanambarana izay sy fampitanana voaka teo anivon'ny fitsarana avo momba ny alalam-pandrenana fa tsy misy miafina tamin'ireo lorona ny fanapa-kevitra andraisin'andriamatoa herimanana ary zafimahefa filohan'ny antemeran-dolona tsy handrainy fahefana ho filom-panjakana absolitoerana hoy ny lorona Richard Ramanambitana tsy nisy teritery na tsindrana natao taminy fa ny safidy tsy handray izany ny filohan'ny antemeran-dolona noho ny anto manokana avy amin'ny aminy tsy tokony hiteraka adihevitra intsony arak'izany izay fihoizan'ny mpanao politika ny fitantanany governemanta ny firenena ankehitriny andriamatoa Richard Ramanambitana lolon'ny Madagasikara no maneho hevitra momba izay ny atao amin'ny ataontsika hoe ny fitoerana na ny institution eto amin'ny sena tsy misy zavatra miafina fa dia tena mifandray avokoa na ny senateur rehetra na ny filohany ny président sena ary milaza isaky ny fivoriana ombenombenona taonay taorianan'le fanambaran'ireny fa tena volonté tanteraka ny filohan'ny antemeran-doholona no nanaovany andreny fanambarana maro isan-karazany reny tsisy anteritery fa tena vokatry ny fony no ny antony manokana araka ny vafantarintsika mpanao politika fantarintsika vahoaka malagasy fa noho ny antony manokana zany a dia tsy afaka nanatanteraka nandray an'izany andraikitra hitondra ny interim eto Madagasikara izany zany izy a fa dia izay no mahatonga an'ireny ataontsika hoe fanapa-kevitra vao amin'ny HCC ireny zany a hoe nomena ny governemanta kolegial zany a ny fitantanana ny tany sy ny firenena ka eto izay dia miangary ary manentana ny olom-pirenena ny mpizaika politika rehetrarehetra ny mpanao politika ary ny vahoaka malagasy iray manontolo tsy voarebireby ao an'izany fanakorotanina izany ny zavatra hiatrehantsika dia efa mandeha araka ny tokony izy ny fifidianana araka nyireny lazain'ny tompona andraikitra ao braomaleo tena mikasika ny fifidianana izany dia seny efa feno ara-dalàna ny fanatanterana zany na ara-pitaovana na ara-bola na misy ny basket fond na tsy misy ny basket fond dia afaka miroso foana fa vonona amin'izany ny fanjakana vonona amin'izany ny seny fa nanaova ny prefektura nandanina fangatahana hiasa mandritra ny fotoana tsy voafetra na ny requisition ireo ampitandro ny filaminana eto amin'ny faritra Analamanga na etsy avokoa nanomboka ny alatsinainy teo ireo ampitandro ny filaminana nahitana ny ankolafikely telo ny polisy-pirenena ny zandarimarim-pirenena ary ny miaramila fepetra raisina noho ny fepitoana manakaiky fifidianana paikady ho an'ny fiarovana ny fifidianana arak'izany no natao momba ny fanetsehana ireo mpitandro ny filaminana ireo raha ny fanazavana tsy midika ho fampitahorana akory fa ho fiarovana ny filaminana aoriany famoahany ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana ny lisitra ireo kandida ofisialy ao amin'ny fifaninanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena tsy misy resaka basy na bomba mandatsatra ny maso arak'izany no entin'ireo mpitandro ny filaminana eny an-kianja ary antsika to zao ny resaka nataon'ny jeneraly angero ravelonarivo prefena antananarivo kisiona zany ampiasaina rehefa arakaraka ny renseignement aloha zany no tsimitsimingana efa bien recoupé izy dia ka mety mitombona ny avana amin'ny resaka ordre publika zany dia mamoaka requisition hitanareo fa tsy resaka basy any noentiny any fa resaka sao zany ny atao service d'ordre resaka baton noentin'ny force ny fa tsisy mitondra basy na lacrymogène na tsisy mitondra zany
tena tafiditra anatin'le hoe sécurisation processus électoral service d'ordre zany version ampiasaina fa tsy intel de l'ordre io zany efa fomba fanao atran'izay n'iza n'iza tondraka za zany efa maromaro ny président niaraka tamiko teto efa fomba fanao io rehefa mafanafana ny toetra raha de 13 000 aloha ny ampiasana voalohany tsy resaka inona io fa de ao foana ny angian'ny fanakorotanana matetika zay zany efa manana an'le hoe plan de sécurisation électoral de vao manomboka mihitsy le efa miditra tanteraka anatin'ny fase avant ny élection zany tsika zao de manomboka zany le manomboka zany le sécurisation amin'ny processus électoral. Ny tondra fanazavana momba ny fanaovana an'izay requisition izay ihany koa ny préfet n'Antananarivo arantsika toy izao. Ny requisition zany dia dans le cadre ny préservation de l'ordre et sécurité publique par une place dans le décret 84-056. Zany hoe mampiasa ny MO zany MO mixte ny FDS zany ny parte miaramilan'ny gendarme avoro zany miaraka miasa dia par voie de requisition zany ny préfet autorité administrative no mamoaka an'ireo anaty dopy misy azy tsirairay ny requisition misy maromaro misy requisition général zany misy ny requisition particulière zany arakaraka le situation zany ny ampiasana anreo rehefa kalikalina kokoa le situation ny général misy rehefa somary mafapana kokoa dia requisition particulière zany rehefa misy usage na force zany amzay préfet zany tsy manana fahefana ampisambotra olona zany raha ny tena marina fa zay no mahatonga ny ataontsika hoe ny procureur zany membre ao anatiny eo amsi zany dia tsy maintsy magistrat no mame baiko ny mo zany afanafahany misambotra zany manao arrestation fa préfet tsy manana fahefana ampisambotra zany zay no mahatonga ny procureur de la république membre na d'office fa rehefa tena hita hoe ilaina moa zany ny mety hoe isamboran'olona. Iverenantsika ny vaovao ny fampianarana ateo mila fampiofanana amin'ireo seri vaovao ho an'ny kilasy famaranana ireo mpampianatra amina sekoly tsy miankina. Mbola kavitsiana amin'ireo sekoly tsy miankina ihany no mampianatra ireo seri vaovao noho ny tsy mbola fahavezana izany. Tsy misy ihany koa ny fampiofanana avy amin'ny ministera tompony andraikitra. Maro amin'ireo sekoly tsy miankina noho izany no mijanona amin'ireo seri efa nisy teo aloha fa tsy mampiditra ny seri vaovao toy ny AOS, ny S ary ny L. Andriamatoa Herniaina Razanana Drakoto, ampitantana amin'ny sekoly tsy miankina iray no miresaka toy izao teo amin'ny fanadihadiana Angomalala Natali. Ny tena mana moa zany raha iny fandaminana ny terminal reny seri vaovao reny moa zany a raha ho an'ny ecole privé moa zany amin'ny akapobeany a de mbola vitsy mbola azo isana ny ratsa tanana no manatanteraka ireny satria ny olana goavana indrindra ao anatin'ireny seri vaovao reny a de izay angatanay foana hoe raha misy ny fanapa-kevitra amin'ireny seri reny a de aloha tokony ny formation aloha an'ny mpampianatra an'ireny aloha natao voalohany lohany a zay vao apetraka le rafitra vaovao ny olana an'io a raha ao anatin'izy zao a betsaka le matera vaovao tsy mbola misimihitsy ny manome formation an'ireny mba hahafana manatanteraka an'le izy a fa to dia apetraka le izy a de sy eo araky ny fiteny malagasy eo ampadidiana nahitana ny atiny a de lasa manao tsapatsapa fotsiny zany ohatra tsapatsapa fotsiny zany a de sarotra zany le izy a ary zay ny hoe angavia zay no angavianay foana hoe rehefa misy ny fanapaha-kevitra goavana toy ireny a de tokony antsoina ny mpisiatra rehetra mba hahafahana mampandeha anazy a mba hahafahana mba mahitana vokatra tsara an'le izy. Fa vao ny sosialy miteraka fanelingelena na ho andreo ampivarotra ara-dalàna
etsy amin'ny tsena ny koma 7 hektara ireo mpivarotra amoron-dalana tsy nahazo alalana hivarotra amin'ny toerana io. Misy fiatraikany amin'ireo mpivarotra anatiny ny ary koa manimba azy ireo ny fisiany ireto mpivarotra tsy ara-dalàna ireto izay misakana ny mpanjifa tsy hiditra ao anatiny ka izay no mahatonga ny lehibe ny tsena mandray ny andraikitra mba hitsinjovana ireo mpivarotra. Ary antsika toy izao ny resaka nataon'ny filohan'ny mpivarotra eo anivon'ny tsena ny koma 7 hektara Randria Manana Albert. Zaho Randria Manana Albert solotena mpivarotra koma 67 filoha mpivarotra koma 67 zany manazava ny tompona andraikitra rehetra indrindra fa mikoserinay amin'ny resaka mombany resaka tsena sy ny sirkilasio izay manodidina anay zany fa misy fanelikelenana be loatra la fotodravitasa zay fanajoro atao anatin'ny tsenany koma 67 zany hoe misy mpivarotra mitovy filera amin'ny mpivarotra atao anatiny ato zany zay verina hoe mpivarotra nanaraka ny fandaminana sy nanaiky ny fandahany nanaraka ny ara-dalàna le mpivarotra tamin'ny boksa sy ny tsena ara-dalàna. Fa ho an'le olona ry amoron'ny arabe zay mitovy filera aminay zany tena hita mihitsy hoe manimba n'le olona manaraka le ara-dalàna atao anatin'le tsenany koma 67 dia izay no nahatonga anay angataka ny tompona andraikitra mahavoankazika an'izay no hoe fandraisana andraikitra fahalalana n'ireo olona ireo satria tena tsy mety aminay mihitsy ny fisin'ireo zavaina aloha fa nananganana an'ity fotodrafitra ary ity zany dia izao ny 50% nananganana an'itya ny kômina ny antoko anazy any 50% nio ihany koa varotra nananganana an'ity fotodrafitra ary ity dia izay indrindra matsy ny mahatonga ale resaka hoe misy fandraisana andraikitra be da be netinrety mpivarotra rety netina nananganana an'ity dia ngamba atao amin'ny fotsy miangatra kosa le izy ny hoe raha olona mba miezaka ny anaraka ny ara-dalàna no sombarana amin'ny zavatra tsy anina le izy a mba tsy rarony loatra kosa le izy aloha. Natokana ho an'ireo mpivarotra ara-dalàna irery ihany ny tsena ny koma 7 hektara hoiatra ny fanazavana teo amin'ny fandraisam-peon'ny Zidel Rasoanandrasana. Ity matsy ity toerana ivarotantsika eto ity a ivarotana eto ity zany ho an'ireo le mpivarotra izay nanaraka ny ara-dalàna sy niaritra hatramin'izay teto amin'ity toerana ity nandritran'izay 50 taneran tsy mandray olom-baovao mihitsy ay zany fa le mpivarotra efa teto ihany noraisinay hatramin'izao aloha tsy mbola miankina amin'izay zavatra anyreo satria mbola ao anatin'la resaka fandaminana amin'ny akapobe ao mihitsy mantsy zay zao fa raha ohatra hoe misy ambina toerana dia zay ngamin'izay vao mety hoe mandefa hoe anonsa hoe mandray mamitazo na ihany koa sady mariako etokoa matsy le tenin'o lazaiko teo alohany io a fa reo mpivarotra voalazako teo aloha le hoe ao amin'ny arabe ireo nge ny akapobean'ireo olona manana tsena aby fa le olona namolombolo fotsiny teo le ohatrany hoe misy mpivarotra dia mambolimboly olona vitsivitsy kely ihany ambambany izay zany le fifanarahana na hoe satafe an'le izy misy satafe mihitsy izay satria izay moa zany tena antony lehibe hoe ny raha miasa amin'ny kômina Antananarivo renivohitra. Dia izay ny koa tompokilasy tongovavy no entsika mamarana ny fampalalana vaovao tamin'ity maraina ity tsy ahivina vetivety aminao ary ireo vaovao nisongadina lehilahy iray no hita faty nisy nanapa-doa teo amoron-drano manombo tany Andohan'ny Lakaka afakomaly everina olonoloana eo anivon'ny fiarahamonina no antony satria ampandalo misehatra amin'ny fanaovana sarobidy ity hita faty nisy nanapa-doa ity. Tsy nisy kosa ny fisamborana ireo mpikambany nisainy teo aloha efa namerina ny fiara teny anivon'ny Bianco efa ho telo volana lasa izy ireo fa tsy misy andininy hafa ao amin'ny lalam-pandrenana manome fahefana na mila olona na vondrona olona hafa azo nomena ny andraikitry ny filoham-panjakana Vonjimaika akoatra ny governemanta amin'ny ara-misahana ny andraikitry ny filoham-panjakana rehefa tsy afaka manatanteraka izany filohany antimeran-dolona ho ny fampitana avy amin'ny fitsarana avo momba ny alalam-pandrenana. Tsy misy manana fahefana manokana ireo mpikambana amin'ny governemanta amin'ny ara-misahana io andraikitra io fa amin'ny alalan'ny maronisa no andraisana ny fanapaha-kevitra nanaovan'ny prefektura na Antananarivo fangatahana hiasa mandritra ny fotoana tsy voafetra na ny requisition ireo mpitandro ny filaminana eto amin'ny faritra Analamanga amin'izao akatoky ny fiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena izao. Mankasitraka anao tompokilasy tongovavy naharitra ny anatra amin'ny farany ny fotoanany vaovao maraina teto amin'ny radio Antsiva tamin'ity maraina ity amin'ny valoatra namana mpanao gazety mbola ho avy ety any hitatitra ny akondro gazety nivoaka tamin'ity androany ity.